Fifaliana lehibe indray no antsoina ka ataontsika indray ny amin'izao fotoana izao. Tonga ao amin'ny fampianarana antsika laharana fahatelo iarahantsika indray ny amin'izao fotoana izao. Avy hatrany tsika dia hiaraka hivavaka ary hametraka ny tenin'i Yehosua eo am-pelatanan'i Yehosua mandrakariva. Dia mamerina miarahaba antsika eto indray ny tenako ny ambasadaoran'i Yehosua sy Adia no mandroso atotokana antsika indray ny amin'izao izao Manao ny hatsaran'i Yehosua amintsika tsy avy eny an-tokantrano tena soa daholo. Fampianarana androany moa izany dia mitondra ny lohateny hoe Very any amin'ny helo izay rehetra mitandrina ny didy folo. Inona ny antony ipetrahana izany? Ny antony dia mandika lalàna. Ohatra izao ny ho an'ny hafa firenena aloha no resahantsika eto an. Ho an'ny hafa firenena dia efa nomena teny ny hafa firenena hoe tsy natokana ho an'ny hafa firenena ny didy folo sy ny lalàna Mose fa natokana ho an'ny zanak'Israely. Efa omena antsika izay fampianarana izay tao amin'ny lalana voalohany hoe natokana ho an'ny zanak'Israely io. Azonareo jerevana tsara ny fampianarana voalohany raha hijery an'izay nareo. Ny fampianarana moa izany dia efa omeko eto foana ny laharana, androany izao tsika dia miditra amin'ny laharana fahatelo. Ka raha amin'izay sary izay dia hitantsika mazava mihitsiny fa mandika lalàna, ka rehefa mandika lalàna dia raha ny hafa firenena izany mitandrina didy folo dia miditra anaty hoe fandikan-dalàna, ka ny fandikan-dalàna hoy ny soratra masina dia ota ny fandikan-dalàna rehetra izany. Aleo ange vakintsika izay tenin'Andriamanitra aseho amin'ny Jaona voalohany. Toko fahefatra, toko fahatelo andininy fahefatra azafady. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahefatra. Izay rehetra manota no mandika lalàna, fa ny ota no fandikana ny lalàna. Izany hoe raha vao mandika lalàna izany ianao dia mpanota. Ka ohatrany hoe izao ianao Malagasy na Frantsay na Anglisy na Amerikanina na Sinoa na Japoney na Aostralianina na Vietnamianina, Afrikana, mitandrina didy folo, dia rehefa nampianariko hoe tsy natokana ho anao Malagasy io, ary tsy azo entina aty Madagasikara mihitsiny, dia efa mpanota ianao izay satria nandika ny lalàna ianao. Efa notenenin'ny Soratra Masina fa ny mpanota dia mandika lalàna, ary ny atao hoe mpandika lalàna dia atao hoe mpanota, dia mazava ho azy fa ho levon'i Yehosua Tompon'ny fofon'ain'ny vaviny ianao ianao, izay izany no voalohany indrindra aminao an. Ho levon'i Yehosua Tompon'ny fofon'ain'ny vaviny an, dia atao hoe mpandika lalàna, vakintsika ny Tesaloniana faharoa, toko faharoa, andininy fahavalo, manomboka ny andininy fahafito ka hatramin'ny fahafolo. Henoy ange ity teny ity e, ho an'ilay mpandika lalàna, ohatra ny hoe hafa firenena mitandrina didy folo. Ohatran'ny hoe amerikana, anglisy, frantsay, malagasy, afrikana sy ny sisa, henoy ange ity e. Tesaloniana faharoa, Tesaloniana faharoa toko faharoa andininy fahafito ka hatramin'ny fahafolo. Fa miasa sady ny zava-miavina dia ny tsy fankatoavan-dalàna. Io izany ilay hoe ianao ilay tsy mivaky loha sy tsy miraharaha hoe, ilay miteny hoe izay tsy miraharaha an'izany e. Dia io izy io ilay zava-miafina io e. Dikan'izany zava-miafina izany an, ilay devoly efa mamitaka be hatramin'izay. Ohatra ilay efa nazavaina aminao hoe ity ange ny lalàna e, dia ianao tsy te halala, dia izay ilay tratran'ilay zava-miafina ianao, ilay sain-dalin'i Satana izany io. Miafina tsy hitanao nefa ianao maty, ary ianao tena ho very, dia ny tsy fankatoavan-dalàna. Kanefa mandra-panetry an'ilay misakana ankehitriny. Andininy fahavalo. Ary dia aseho an'ilay tena mpandika lalàna, izay ho levonin'i Yahosoa Tompo ny fofonain'ny vavany, ary ho foanany amin'ny fisehoan'ny fiaviany. Mahitsy be ilay tenin'Andriamanitra aloha izay mandika lalàna izany. Efa tenenina hoe natokana ho an'ny zanak'Israely ny didy folo, ianao mbola apetraka ao ihany. Dia aseho ilay tena mpandika lalàna. Dia ianareo izao io mpandika lalàna io, ilay nareo ilay miaraka amin'ilay vazaventsika moa io Andriamanitra tomponareo io. Izay ilay hoe ny nampianatra anareo hitandra an'io didy folo sy lalàna Mosesy io an, dia io ilay Jesosy an, na hoe Zezo na io Jésus antsoinareo io, na hoe Jisasy antsoinareo io. Izy izao io. Ary ho aseho ilay tena mpandika lalàna. Dia io ilay Andriamanitra tomponao io izao an, izay no mahatsizy an'io. Ho hanomboka hazavain'i Ziadia moa laharana fahefatra, Ambassadeur Neosoa izay Ziadia izay, hoe naninona ilay anarana anatin'ny soratra masina no lasa niova Andriamanitra tsy izy ny ao fa tsy ilay hoe Yahosoa ilay teniteneninao. Satria metraka fanontaniana hoe fa iza izany Yahosoa izany e? Hazavaintsika mihitsy izy rehefa avy eo. Dia amin'ny fampianarana manaraka ny dikan'izay tiako tenenina. Satria ilay mpandika lalàna dia ho aseho. Dia ho nareo kosa hoe efa anisan'izany ianao izay efa mitandrina didy folo io. Anisan'ny akaiky mihitsy izao ianao. Satria efa tenenina io fa natokana ho an'ny zanak'Israely io. Ianao tsy mety fa manao ihany. Mbola mitandrina ihany ianao. Efa notenenina io fa tsy azo entina aty Madagascar ange ny didy folo sy lalàna Mose. Tsy azo entina any France. Tsy azo entina any Angleterre. Tsy azo entina any Amerika. Tsy azo entina any Japon. Tsy azo entina any Chine. Nefa ianao mbola mitandrina ihany. Dia mazava ny tenin'Andriamanitra hoe, Ianareo ilay aseho fa mpandika lalàna nareo, dia inona hozy ny tenin'Andriamanitra nomena anareo? Ho levon'i Yahoshuah Tompo amin'ny vavany, ilay Zanak'Andriamanitra mihitsy izany handevona anareo. Efa mametraka fanontaniana ireo fa iza ilay Yahoshuah e? Vao omeko ny valiny aho fa misy fanazavana lava be. Io ilay tena Andriamanitra marina miteny aminareo hoe, mialà amin'io didy folo io fa tsy izy anie io e! Tsy i Jesosy izany na i Jesus izany na i Jesus na i Jesoa, non non non. Yahushua no anaran'izay. Izy izao no mi-devoiler an'izao zavatra tsy hainao izao. Izany hoe ny atao hoe mi-devoiler, mamoaka ny zava-miafina ny amin'ny famitana nataon'ilay Andriamanitra tsy izy nampianatra anareo mitandrina an'io didy folo io. Miandry anareo ity loza ity, io ny Ray io. Dia hofoanany amin'ny fofonay ny vavany. Ho levony Iehosoa Tompo amin'ny fofonain'ny vavany. Ho levony ianao izany amin'ny fofonain'Andriamanitra. Fofonain'ilay Elohei, Iehosoa no anarany. Ary ho foanany amin'ny fisehoan'ny fiaviany. Ho foanany mihitsy ianao izany. Tena ho potehiny io mihitsy izany ianao mpitandrina didy folo io. Satria mpandika lalàna. Eny hoe ota ny fandikan-dalàna. Ianao efa tenenina fa tsy mety ataonao io an. Mbola miziriziry ihany ianao an. Dia miomàna ianao fa tena hoe hovonoin'i Yehosua amin'ny fofon'eny vavy ianao ary hofoanany amin'ny fisehoan'ny fiaviany. Hofoanany amin'ny fisehoan'ny fiaviany. Izany hoe tena ataon'Andriamanitra tsy mi-existe intsony ianao. Ataon'ilay Andriamanitra Elohei Yehosua tena tsy mi-existe intsony ianao ny dikan'izay. Dia henoy indray anie ny tohiny e. Mbola misy zava-doza tohiny ireny e. Ny fiavin'ilay iny dia araka ny fiasan'i Satana. Ianareo ilay mpitandrina didy folo io izany an, izay mpanota, dia mitovy amin'ny fiasan'i Satana mihitsy ny fiasanareo. Manao inona ilay fiasan'i Satana ilay mamitaka be? Dia izao ny ataony, amin'ny hery sy ny famantarana sy ny fahagagana mandainga rehetra. Jereo tokoa ara fa ny mpitandrina didy folo rehetra izay mandika lalàna ary mpiantso Jesosy na Jesoa na Jesus Jesus dia jereo tsara fa manao fahagagana daholo ry zareo. Manao famantarana sy fahagagana mandainga daholo zareo a, araka ny fiasan'i satana. Eo zao dia sary hitanareo iray a, mpanao fahagagana tsy mijanona manao fahagagana dia jereo iza io, fa io ny tenin'Andriamanitra. Dia mbola mitohy ilay izy a, ankoatran'izay hoe fiasan'i satana iny a, ao amin'ny andininy fahafolo. Eny maratsy be ilay fiangonana mivoy fahagagana io izay ohatran'ilay ataonareo any a. Sy ho anareo izay mandre any ampitan-dranomasina any, jereo io mpanao fahagagana io. Inona no nampianariny teo? Jereo tsara izy. Fa jereo ny soratra masina. Tao anatin'ny laharana voalohany sy ny faharoa, tena lava be ny fanazavana, conclusion amin'ny fahatelo hoe mankaiza ny olona mpandika lalana rehetra, dia mankany amin'ny helo, miaraka amin'i Satana, ary ny farany ity ny ataony. Ary ny famitana momba ny tsy fahamarinana amin'izay ho very. Mamitaka olona mankany amin'ny tsy fahamarinana foana izy. Ohatran'izao ny ambassadeur-n'ny usa zay ady aminy teny hoe mialà amin'ny didy folo fa ho very amin'io nge ianao e. Dia ary ilay devoly mpiara-miasa amin'i satana mpanao fahagagana miteny hoe aza miditra amin'izany fa tsy misy izany. Lazaina aminao fa ilay devoly io miaraka aminazy io. Famitana momba ny tsy fahamarinana amin'izay ho very io tantarainy aminao io. Satria tsy nandray ny fitiavana fahamarinana izay hamonjena azy izy, tsy mety mihaino ny tenin'i Yehosua izy dia manao an'izany fomba ratsy izany. Anjaranareo izay mandre ihany no misafidy e, verena amin'izay nareo amin'i Yehosua. Fa tena maty nareo. Ray aloha izay. Eo ilay voin'i Yehosua Tompon'ny fofonay ny vavany ianao an. Faharoa, ho an'ny mpanota. Ny olona mpanota mantsy tsy masina. Ary ny mpandika lalàna atao hoe mpanota. Dia ireo mpanota ireo dia ho lazain'ny Soratra Masina hoe, Ianareo aza mety fitahana. Korintiana voalohany. Omena daholo ity teny ity tandremanareo amin'izay an. Korintiana voalohany toko fahenina andininy fahasivy manomboka. Korintiana voalohany toko fahenina manomboka andininy fahasivy manomboka. Afaka mametraka fanontaniana daholo indray aorian'ity fanontaniako ity an. Aty aorian'ity fampianarana ity an, ho an'izay manana fanontaniana izany. Ny fanontaniana moa dia efa hainareo foana ny numéro téléphone. Dia afaka mametraka nareo. Korintiana voalohany toko fahenina andininy fahasivy ka hatramin'ny 11. Moa tsy fantatrareo va fa ny olona tsy marina tsy mandova ny fanjakan'Andriamanitra? Ny atao hoe olona tsy marina dia ilay mpanota mpandika lalàna. Ianareo mpitandrina didy folo dia anisany. Ny mpanao ny tsy marina rehetra rehetra dia anisany. Toy izany hoe, f'ianareo angaha tena olona marina mihitsy no mahasahy miteny an'izay? Ie! Ny olona ato amin'ny Eosoa izao mitory an'izao fampianarana izao dia tena tsy mahay manota intsony ary tsy manota intsony ary tsy mahay an'izany intsony mihitsy ny ato amin'ny Eosoa. Fa tsy moa izao resaka ilay hoe mankaiza ny mpanota avereny amin'ny helony ny mpitandrina didy folo dia izay izao resatsika izao. Ny olona tsy marina tsy mandova ny fanjakan'Andriamanitra. Aza mety ho fitana ianareo. Ny olona tsy marina dia tsy mahazo mankany amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ka ny mpanota mpitandrina didy folo efa tenenina aza mitandrina io mbola mitandrina ihany an, dia ho any amin'ny helo nareo satria hafa firenena. Zao zany hoe Arona indray le amin'ny Israely ihany ny resaka an'izay rehefa avy eo e. Aleontsika ho any le hafa firenena aloha zao satria ze ady amiko ry aty amin'ny hafa firenena dia mampianatra ny hafa firenena rehetra indray aloha zao an, mba hahafantaranareo marina. Dia aza mety ho fitana ianareo. Fa ny mpijangajanga sy ny mpanompo sampy sy ny mpaka vadin'olona sy ny sodomita sy ny mpangalatra sy ny mpierina sy ny mpimamo sy ny mpanaratsy ary ny mpanao an-keriny dia tsy mandova ny fanjakan'Andriamanitra. Izany hoe mazava be ny tenin'Andriamanitra hoe ny mpanao ratsy dia ny mpanota rehetra. Fa antsika moa dia naka sary mihitsy hoe ny mpandika lalàna. Dia ny mpandika lalàna dia tsy handova ny fanjakan'Andriamanitra. Dia tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra mazava be io, tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra. Farany io izany. Tsy mandova ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy fantatrareo fa ny olona tsy marina tsy mandova ny fanjakan'Andriamanitra. Ny olona mpanota, ny olona mpitandrina didy folo, efa lazaina fa tsy mety mbola atao ihany. Dia mpanota ianao. Dia izay ange no mahatonga anareo rehetra miteny hoe mpanota io e. Le rafi-pivavahanareo mihitsy no diso. Le Andriamanitra tompoinareo mihitsy no mampianatra sandoka anareo satria izy diso. Zavatra tsy tokony ho arahanareo no arahanareo dia io nareo fa diso dia mpanota nareo. Dia mankany amin'ny helo nareo. Zay, roa zay an. Fahatelo, vakintsika indray ny amin'ny Apokalypsy 21 27. Apokalypsy 21 27 an, mankaiza indray ny mpanota? Dia aleo tsika mamaky anazy eto foana e. Apokalypsy 21 27. Ary tsy mba hiditra ao mihitsy izay tsy masina, tsy mba hiditra any amin'ny lanitra, satria histoire ny lanitra lanitra moa ity tantaraina ity. Dia tsy mba hiditra ao amin'ny lanitra lanitra mihitsy izay tsy masina. Ny mpanota mpitandrina didy folo ohatranao izany. Tena tena diso lalana mihitsy ange nareo e! Mpandika lalàna, na izay manao vetaveta, na izay mandainga, fa izay voasoratra anatin'ny bokin'ny fiainana izay ny Zanak'ondry ihany. Aza manantena hoe voasoratra amin'ny bokin'ny Zanak'ondry ianao satria ny anao ary ilay Andriamanitra tompoinao efa diso. Io no nampianatra anao hoe mitandrema ny didy folo. Nefa ilay didy folo aty efa zatra efa potika ary tsy mety ho tsy azo tandremanao, tsy azo entin'ny hafa firenena any amin'ny taniny, nefa ianao manao an'izany. Efa fandikan-dalàna mahatsiravina be nge ny nataonao zao e! Raha maty amin'izao nareo mpitandrina didy folo io an, mahitsy be ny valinteny an, araka ny soratra masina ampianarin'i Ziadia, araka ny soratra masina, tsipy any amin'ny helo nareo. Rehefa tsy mankany amin'ny lantilanitra ve zany ke tsy maintsy mankany amin'ny helo e? Ka mandiniha anao ny dikan'izay. Zay ny teniko amintsika hoe tokony mandinika tsara eo anatrehan'izao famarinana izao an, ary mamantatra ny tokony atao amin'izay satria grave mihitsy ny anjo anao any amin'ny helo no farany. Ny fampianarana manaraka mbola mety antsika hoe ny zava-doza miandry anao mpanota io an, dia ny Apokalypsy toko faha 21 andininy fahavalo indray vakintsika izany. Apokalypsy toko faha 21 andininy fahavalo. Fa ny osa sy ny tsy mino sy ny vetaveta sy ny mpamono olona sy ny mpijangajanga sy ny mpanao ody ratsy sy ny mpanompo sampy ary ny mpandainga rehetra dia hanana ny anjarany ao anatin'ny farihy mirehitra afo sy ny solifara. Izany no fahafatesana faharoa. Misy izany ny fahafatesana faharoa dia ny fanipazana anao any amin'ny farihy mirehitra afo sy ny solifara. Inona ny antony? Osa sady tsy mino ianao. Osa ianao fa tena hoe mialà amin'ny didy folo mbola tsy mety miala ao ihany ianao. Ampitahorin'ny olona ianao. Ampitahorin'ny mpitondra fivavahana. Efa nomena anao daholo nefa ny fanaporofoana mbola osa ihany ianao dia mankany amin'ny farihy mirehitra afo ianao izao soratra masina. Tsy mino. Efa nazavaina taminao daholo ny fampianarana. Nomena anao daholo ny toko sy andininy ny fanazavana fototra rehetra rehetra izay nahatonga anao nifikitra tao. Mbola tsy mety miala tao ianao fa tsy mino. Ah dia mipetraha ao amizay fa dia miandry anao ny fanipazana any farihy mirehitra afo sy ny solfa. Porofon'izany ny mampanota anao an, io nareo miteny hoe tsy maintsy mpanota io. Ka le rafitra didy folo mihitsy ny mampanota anao. Io didy folo io mihitsy tsy mahafaka anao amin'ny fahotana dia normal ianao milaza tsy maintsy mpanota. Ary ny mpanota dia ho any amin'ny farihy mirehitra afo tsy solifara. Mazava be mihitsy io. Zay. Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Zany hoe vakitsika ny teny Andriamanitra zay. Jaona toko fahasivy andininy faha-31. Jaona toko fahasivy andininy faha-31, tsy mihaino ny mpanota ange io Andriamanitra io e. Jaona 9:31. Fantatsika fa Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota, fa izay mivavaka aminy sy manao sitrapony ny henoiny. Inona ilay sitrapon'ilay Andriamanitra marina izany? Aza mitandrina didy folo fa tsy mety amin'ny hafa firenena. Fantatsika fa Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Ianao izay mitandrina didy folo ange mpanota e, satria mandika lalàna. Dia Andriamanitra ange tsy mety mihaino anao e. Porofon'izany ianao mihitsy ange milaza fa mpanota e. Iza moa ny olombelona tsy milaza fa mpanota? Ianao anisan'izany. Noho ilay rafitra fivavahana ataonao mahatonga an'io anie. Dia samia tonga saina ary mieritreritra ny dikan'izay fa tena tsy himena anao mihitsy io Andriamanitra io rehefa mpanota ianao. Rehefa mitandrina didy folo ianao izany mandika lalàna dia mpanota dia tsy himena anao Andriamanitra. Toy izany hoe, fa angaha moa ny fitandremana didy folo ihany no mampanota ny olona? Aa! Iny dia singa iray iny fa ny tena fahotana dia mbola misy omena anao koa, ota ny tsy fahamarihana rehetrarehetra. Ao amin'ny Jaona voalohany toko fahadimy andininy faha-17 angamba izy io sa 18 ndray? Jaona voalohany 5:17 io hitantsika io. Ota avokoa ny tsy fahamarinana rehetra. Izany hoe rehefa tsy fahamarinana izany dia fahotana avokoa araka ny soratra masina. Izany hoe tsy misy afaka amin'io fahotana io rehefa manao ny tsy marina. Toy izany hoe ianao miteny an'izany dia ianao angaha marina? Tena voalazanao, tena marina mihitsy izao ambasadaorin'i Yehosua sy Ady izao. Tsy mahay manota ny ato amin'i Yehosua. Ary izay aloha ampianariko antsika mikasika an'i Yehosua. Fampianaran'i Yehosua manko izao henonao izao hoe, Ny fampianaran'i Yehosua dia hoe mialà anao amin'io didy folo io fa tena tsy mety io fa maty amin'io nge ianao e. Ho any amin'ny helo amin'io nge ianao satria rafitra mampanota anao io e. Izay ilay izy izay. Dia hovakintsika indray ary hoe ary manahoana indray ary raha ambassadeur an'i Yehosua hozy ianao? Raha otrany ka otrany hoe Israelianina izy. Eto moa izany dia efa mazava be hoe ota ny tsy fahamarinana ka ny ato amin'i Yehosua dia tsy mahay manota mihitsiny. Izany hoe manao marina foana ny ato amin'i Yehosua ary masina foana izy manaraka lalànan'i Yehosua ny dikan'izay. Ahoana indray ilay any amin'ny Israelianina, mpanota ve zareo nefa mitandrina didy folo? Dia tena mpanota mihitsiny. Tena tsy misy afaka amin'ny fahotana, satria ny tendriamanitra, ary ny zava-doza, fanompoana mitondra fahafatesana izy io. Ka raha ohatra izany moa efa mitenena, raha ho an'ny Israelianina no resahana, efa novonoin'Andriamanitra io, ka ahoana moa ianao mbola hiverina hitandrina an'io indray? Mazava ange ny soratra masina nampianarin'i Yehosua, ary novakiko tamin'ny teny hebreo ange ilay izy e. Hoe ny Sefer Torah mihitsy no miteny ao amin'ny Sefer Efesim fa tena rava ny didy folo sy lalàna Mose. Novakintsika izy eto amin'ny fampianarana laharana faharoa. Rava ny didy folo sy lalàna Mose. Ka inona moa izany no mbola itazomanao an'io? Koa raha ny zavatra efa noravana ve no mbola tazominao dia mbo mety ve izany? Tsy mety mihitsy izany. Donc vakintsika ny tenin'Andriamanitra hoe raha ny zavatra efa noravako na ve dia tena mpandika lalàna no manao an'izay. Zao vakintsika izay, raha ho an'ny Israelianina izany dia vakintsika ity tenin'ny Apostoly ity. Galatiana, vakiko kely angamba izy iny sao dia tsy tadidiko. Galatiana. Galatiana toko faharoa dia andininy fahenina amby 18, Galatiana 2:20, 2:18 azafady. Galatiana 2:18. Vakintsika amin'ny anaran'i Yehosua. Fa raha ny zavatra efa noravako no atsangako indray dia mampiseho ny tenako fa diso aho. Efa fantatra fa niravain'i Yehosua ny didy folo sy lalana Mose, ka raha atsanganao izay dia diso indray ianao. Izany hoe olona mpanota foana ianao izany dikan'izay. Izany no porofo fa tena tsy mety intsony. Ka raha Israelianina no miresaka eto, rehefa zavatra noravana no atsanganao dia diso ianao. Ka ny olona diso tsy ho marina. Ary rehefa tsy marina dia mpanota ny dikan'izay, dia mbola mitsipy mankany amin'ny helo indray ianao. Ka izay no mahatonga anah miteny amintsika eto hoe, miverena amin'izay mankany amin'i Yehosua, andao hiaraka amin'i Yehosua fa hozavaina amin'izay moa ny resaka Yehosua rehefa avy eo hoe, Ireny ny antony mahatonga ny ambassadeur-n'i Yahoshuah Ziady amin'ny teny hoe verena aty amin'i Yahoshuah, satria Yahoshuah tsy mampiditra anao amin'io didy folo io. Ary rehefa te ho vonjena ianao an, dia tsy maintsy maka aty amin'i Yehosua ianao an, ary atao batisa ianao zay vao voavonjy. Tsindriko mihitsy izay teny izay hoe, tsy maintsy atao batisa ianao zay vao voavonjy. Mbola hidirantsika lalina moa izay rehefa miditra ao amin'i Yehosua tsika hoe, tsy maintsy atao batisa vao voavonjy ianao. Miala amin'io rafitra na nianarana io, nianaranao io sy nanaovanao batisa io. Miala amin'io Andriamanitra antompoanao io. Tsy maintsy atao batisa vao afaka miala amin'io ianao. Ary izany no mahatonga an'izay ady manentana hoe, Manoloana an'i Yahosoa daholo amin'izay. Fa Yahosoa no tompon'izao fampianarana izao dia ndana ange ary ao anatin'ny baibolinareo any rehetra rehetra mihitsy izany teniko izany e. Jereo ange ny ao anatin'ny baibolinareo e, fa izao daholo ny zavatra misoratra ao. Ka izay ilay nampianariko eto hoe very any amin'ny helo ny mpanota, indrindra fa ny mpitandrina didy folo, dia indrindra ihany koa fa ny mpanao ratsy rehetra rehetra ka manatona an'i Yahosoa. Ny fahendrena izany an, mialà amin'ny didy folo. Ary tsy hoe koa ny hoe miala amin'ny didy folo fa tsy maintsy atao batisa ianao rehefa fantatrao fa marina izany teny izany an, dia atao batisa ianao. Satria hoe izay mino sy atao batisa no vonjena. Izay ilay Marka 16 omeko antsika izay tenin'Andriamanitra izay an, ho anao izay mahita anah sy mandre ahy ao anatin'ny television sy ny internet an, dia efa henoy tsara ity teny ity hoe, rehefa resy lahatra ianao izany an, dia izao no voalaza, Rehefa ninonino an'izany teny rehetra izany ianao an, Marka moa azafady indrindra fa tsy Matio. Marka 16 16 an, iarahantsika vakiana avy hatrany ilay izy an, Marka toko faha-16 an. Hovakintsika ho voninahitr'i Dada Yavah amin'ny anaran'i Yehosua. Marka 16 16. Izay mino sy atao batisa no vonjena. Fa rehefa tsy mety mino kosa ianao dia ho helohina. Rehefa mino an'izao fampianarana izao ianao izany an, dia tsy maintsy atao batisa ianao. Manao batisa miaraka amin'ny ambassadeur ny Yehosua ianao an, amin'ny alalan'ny fampianarana omen'ny ambassadeur ny Yehosua, ary mitory an'i Yehosua izy, izay ho renesintsika ao amin'ny laharana fahefatra ny vahaolana amin'izay hoe, fa maninona miantso Yehosua aminao foana? Fa tsy miteny zavatra hafa amin'ilay Andriamanitra fa ny anaran'i Yehosua foana toriko aminao an, izay no idirantsika izany izao an, fa dia misaotra betsaka anareo nanaraka ny fampianarana sy nihaino ny tenin'Andriamanitra. Eto indray tsika izao amin'ny fanontaniana fa mahazatra moa izany izay. Dia vakintsika indray izany ny fanontaniana izay omeny antsika. Ao amin'ny Jaona 14:22 misy teny milaza an'izao hoe, voalaza fa izay, Jaona 14:22, voalaza fa izay manana ny didiko ka mitandrina izany dia izy no tia Ahy. Ary izay tia Ahy dia ho tian'ny Raiko ary Izy no tia Ahy ka hiseho aminy. Hiseho aminy. Dia ahoana no very nefa didy folo ny didin'Andriamanitra? Ny didy resahana eto an, raha vao Yehosua no miteny hoe mitandrina ny didiko, Dia ny didin'i Yehosua dia ny Jaona 12 49, manana didy izy. Jaona 12 49 efa nazavaiko tamintsika. Ka izay didin'i Yehosua izay no arahantsika dia tsy very. Fa raha vao didy folo dia tsy mety. Io no arahana raha Yehosua no resahanao, Jaona 12 hoe manana ny didiny Yehosua. Jaona 12 dia ny 49 50 izany. Fa tsy hoe koa anie mihitsy any amin'ny didy folo izany fa tsy izy mihitsy izay. Jaona 12 49 50, Ny didin'i Yehosua no arahana, fa rehefa tsy didin'i Yehosua no arahanao, na ny anarany izay hoe Yehosua, dia didin'i Yehosua no arahanao izany. Fa raha ny didy folo no ataonao, zavatra noravany ange ny koa, ahoana izy lazainao fa hoe hiaraka amin'iny? Ary normal ianao mpiteny raha izany satria zavatra noravany, nampisaraka ny Jiosy sy ny Jentilisa, tsy azo omena ny Jentilisa, ahoana moa no nitandrina an'izay? Ary tsy misy Yehosua hiaraka aminao izany. Za fantatra fa natokana ho an'ny zanak'Israely ko ahoana moa ny ianao amerikana na anglisy na frantsay no hitandrina an'izany na ianao malagasy na afrikana? Tsy azo atao an! Satria izao tsy niteny ho ahy fa ny Ray izay naniraka ahy, Izy no nandidy ahy izay holazaiko sy izay hotoriko. Misy didy izany ity an, nanirahana an'i Yehosua, holazain'i Yehosua, io ilay atao hoe didin'i Yehosua na hoe lalànan'i Yehosua. Dada Yavah mihitsy nanome baiko anazy an, hitondra an'io didy io, ilay fanekena vaovao, tsy mitovy amin'ilay didy folo fanekena taloha. Ary fantatro fa fiainana mandrakizay ny didiny, ary ity didy ity izany dia lazain'i Yehosua mihitsiny an, izay nanirahan'i Dada Yavah azy haniranana azy, fiainana mandrakizay mihitsy hoy ity didy ity. Koa izay lazaiko hoy Yehosua, dia lazaiko araka izay nolazain'ny Ray tamiko, lazaiko araka an'izay nanambarany tamina, ka misy izany ny didin'i Yehosua, ao amin'i Yehosua misy didin'i Yehosua, io an, Ilay tenenin'i Yehosua hoe, Raha mitandrina ny didiko ianareo, miaraka ilay Jaona 14, inona moa ilay tenenin'ilay olona teo? Jaona 14. 22. Jaona 14:22, hoe raha tia ahy nareo dia mitandrina ny didiko, ilay didy resahana amin'izany dia ny didin'i Yahoshua. Mazava angamba izay an! Ho antsika ilay nametraka fanontaniana ahoana ny Jaona 14:22 hoe raha mitandrina ny, izay manana ny didiko ka mitandrina izany dia izy no tia ahy, didin'i Yahoshua iny. Ny fanontaniana manaraka indray, Apokalypsa 15:5, Rehefa afaka izany dia nahita aho fa indro novohana ny tempoly dia ny tabernakelin'ny vavolombelona tany an-danitra. Ka raha tany an-danitra ve ny didy folo dia ao no lazaina fa hoe very izay any am-helo izay mitandrina azy? Ny didy folo sy lalàna Mose dia tsy tany an-danitra izany fa diso nareo. Ary tsy azo toherina ny tenin'i Mose. Rehefa niteny i Mose hoe ny didy folo dia tsy any amin'ny lanitra izany an, donc vakintsika ny Exode Deotornomie, aleo tsika hijery an'izay ato indray aleo. Deoteronomia toko faha-30 a, dia manomboka amin'ny andininy faha firy moa izany? Faha-11 no vakintsika. 11 sy ny 12 ary ny 13. Deoteronomia 30 a, 11, 12, 13. Aleo vakintsika aloha ny tenin'Andriamanitra. Deoteronomia 30 a. 30. 11 ka hatramin'ny 13 nge no vakintsika e. Henoy nge ity tenin'i Mose ity e. Ity ilay hoe tsy azo anampiana, tsy azo anesoana. Fa Deoteronomia 30, 11 ka hatramin'ny 13. Fa izao lalàna izao izay andidiako anao anio dia tsy dia saro-pantarina aminao ary tsy lavitra. Andininy faha-12. Tsy any an-danitra izany ka anaovanao hoe, Iza no hiakatra any an-danitra haka azy ho antsika mba ho henointsika ka hirahantsika. Izay, mazava izay angamba. Tamin'ny andininy faha-12 dia efa ampy izany. Mose mihitsy eto no nilaza hoe tsy any an-danitra io didy folo io. Dia ny devoly izany ilay miteny hoe any an-danitra io. Izay milaza fa any an-danitra io dia devoly izy. Ny tenin'ny mpaminany Mose mihitsy, izay ao anatin'ny Sefer Torah-n'ny Jiosy dia milaza fa tsy any an-danitra io. Ka ahoana moa nareo no milaza fa any an-danitra io? Fampianarana avy any amin'iza? Nefa tsy maintsy manaraka ny tenin'ny mpaminany. Ary Yahoshuah raha nilizingizina mihitsy fa tsy azo foanana io, raha mbola manaraka an'io ianao dia tsy azo foanana io. Ary raha ny mahagaga fa le mpitandrina didy folo mihitsy no mandika an'le didy folo. Nefa ny Yahoshuah miteny an'izay mitandrina an'io hoe tsy azonareo foanana io. Dia le didy folo izay notenenin'i Yahoshuah tsy azo foanana io an, na literaly aza, izao no voalaza ao, tsy any an-danitra io. Tsy any an-danitra izany ka anaovanao hoe iza no hiakatra any an-danitra haka azy ho antsika mba henointsika. Hitantsika amin'izay izany fa tena fampianarana avy any amin'ny demonia mihitsy ilay milaza fa any an-danitra ny didy folo. Indrindra ry zareo mpitandrina didy folo foana mivoy an'io. Dia ilay didy folo mihitsy nefa no miteny hoe tsy any an-danitra io. Tena zany ange tena, zany zao dia porofo anankiray fa tena mpandika lalàna sy tena mpanohitra an'io lalàn'Andriamanitra io mihitsy ireo mpitandrina didy folo ireo an! Ary zany no porofo fa ho any amin'ny helo ry zareo. Petraho ihany. Dia toy izao vokatry ny didy folo nataonareo an, dia nampianarin'ny devoly ny hafaran'ilay izy. Devoly daholo nampianatra an'izany. Dia nilaza amin'izay nareo fa hoe araka ny Apokalypsa 15 firy moa izy iny? 15 4? Araka ny Apokalypsy 15 5, dia ndao ange vakintsika indray ilay teny e. Araka ny Apokalypsy 15 5 dia hoe novohana ny tempoly dia hita tao ny tabernakelin'ny vavolombelona dia lazainareo fa didy folo izy zay nge nenareo zay tena tsy mety e! Ilazana zany tsika rehetra rehetra eto ambonin'ny tany e! Tena mba miverena amizay le tena Andriamanitra marina. Apokalypsy 15 5 Ary rehefa afaka izany dia nahita aho fa indro novohana ny tempoly dia ny tabernakelin'ny vavolombelona tany an-danitra. Dia ilay tabernakelin'ny Vavolombelona tany an-danitra misy soratra ambany hoe dia ny didy folo. Didy folo hono ilay vavolombelona tenenin-dry zareo satria ny didy folo tany aloha tany dia vavolombelona tokoa. Izay no mahatonga azy hoe tenin'ny vavolombelona efa nijerevantsika iny. Taloha izany ny didy folo dia natao hoe tenin'ny vavolombelona. Dia iza milaza fa ny vavolombelona ato amin'ny bokin'ny Apokalypsy dia égal didy folo? Nefa antsika vao avy nahita mihitsy hoe fa rava ny didy folo. Satria tsy afaka mampitambatra ny Jiosy sy ny Jentilisa. Ary raha ny Jiosy sy ny Jentilisa no atambatra, ahoana moa izany lasa misy didy folo any an-danitra any? Fa hatrany dia tsy maintsy voaroaka foana ange ny Jentilisa e! Dia tsy mety, tsy tafakatra any an-danitra izany ianao jentilisa izay mitandrina didy folo raha amin'izao hevitra izao. Ianao mihitsy ny ara ange izany no mandroaka ny tenanao e! Izay no mahatonga anà miteny hoe, avia eto batisa ao amin'i Yehosua fa ianao ange dia voaroaka noho ny aminao mitandrina didy folo io e! Satria ny akanjonao dia mitafy fitafiana mantsy ilay Galatiana 3:27. Galatiana 3:27, na iza na iza atao batisa dia mitafy an'iny anaovana batisa anao iny ianao. Galatiana 3:27, ianao ange ity e! Raha natao batisa tamin'ny didy folo ianao izany dia mitafy didy folo. Ianao ange io e! Galatiana 3:27, Fa na iza na iza nareo natao batisa tao amin'i Yahoshuah, raha Yahoshuah izany, na tao amin'ilay voahosotra, dia ilay voahosotra izany, dia mitafy an'ilay voahosotra nareo. Ilay voahosotra moa ato amin'ny fanjakana masina dia Yahoshuah, izao manavotra anao izao. Izay no tena anarany izay, dia avotra ianao. Ianao nefa mitandrina didy folo, dia izao, fa na iza na iza ireo no natao batisa tao amin'ilay didy folo, dia mitafy didy folo. Satria amin'izay rafitra anaovanao ihany dia tafianao iny. Mandray an'iny fitafiana iny ianao. Mipetraka eny aminao iny fitafiana iny. Dia arakaraka izay Andriamanitra anao. Koa ny Andriamanitra anao moa Jesosy na Jesoa. Dia nampitandreman'ny didy folo ianao na Jesus Jesus. Dia mitafy an'i Jesosy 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 Jesoa ianao an. Dia Jesus Jesus. Dia rehefa mitafy an'ireo ianao an. Dia ireo ilay nampianatra anao ilay didy folo. Dia rehefa nampitandremana ilay didy folo ianao dia mitafy didy folo ianao ny dikan'izay rehefa atao batisa atao aminazy. Dia rehefa mitafy didy folo ianao an, dia inona ny fiafaranao izany? Tsy afaka mihitsy ianao izany fa mpanota tena manaonao foana. Ianao mitafy didy folo, aiza ny ahafahanao miakatra any amin'ny lanitra? Nefa ny didy folo no nambaran'i Dadabe Mose fa tsy any an-danitra ny didy folo. Ianao nefa nanao natao batisa tao amin'ny rafitra didy folo ho any amin-danitra ao amin'ny lanitry ny lanitra. Any tsy hisy didy folo. Ka tsy mifanipaka ve ny dikan'izay? Satria izay ilay nampianarintsika tao amin'ny laharana voalohany sy ny faharoa hoe mampifandrafy ny Jiosy sy ny Jentilisa ange ilay didy folo e. Nefa ny hiaraka hiditry ny lanitry ny lanitra izy roa. Raha misy didy folo any, ahoana moa izany ny ahafahan'ireo miara-miditra any? Fa tsy maintsy misy voaroaka ny iray amin'ireo. Dia omeko anao ny valiny fa ianao izay mitandrina didy folo no voaroaka. Satria efa teneno hoe tsy mety io. Zay le izy zay. Ka inona ary ny dikan'ilay ozy nareo hoe vavolombelona? Dia vakintsika indray ny soratra masina. Hanome vavolombelona be dia be anareo indray aloha. Andao re hijery kely ny soratra masina tsika mikasika ny am'izay. Hikaroka kely an'izay tsika aloha hoe inona daholo ny vavolombelona anatin'ny soratra masina ao. Manjary lasa manelingelina an'ilay tableau-tsika ilay izy. Ry hikaroka be dia be ilay vavolombelona dia aleo omena antsika mihitsy ny ao anatin'ny soratra masina. Vavolombelona lava dia lava mihitsy izy ato raha ohatra ny karohina fa izay ilaintsika ihany no vakintsika. Apokalypsy 1:5. Donc vakintsika izay. Ity ilay vavolombelona raha bokin'ny Apokalypsy no resahana ao, hitan'ny dia mahitsy be ahy. Apokalypsy 1:5. Ilay hoe vavolombelona araka ilay hoe nisy ny tenin'ny vavolombelona. Dia inona ilay izy? Dia nisy ny vavolombelona tao amin'ny lantilatra. Izay moa ilay voalaza teo. Izay mihitsy ilay voalaza teo. Ary avy amin'i Yahoshuah, vavolombelona marina sy lamatoa amin'ny maty. Ray izay. Yahoshuah izany ilay vavolombelona raha vao bokin'ny Apokalypsy no resahanao satria izy no tompon'io. Ray izay. Apokalypsy 3:14. Izay. Ary sorato ao amin'ny anjelin'ny fiangonan'i Laodikia. Bokin'ny Apokalypsy daholo no manome ny dikan'ilay vavolombelona. Izao no lazain'ny Amen, dia ilay vavolombelona matoky sy marina izay niandohan'izao zavatra noharian'Andriamanitra izao. Izany hoe ilay vavolombelona izany no voalazan'ny Soratra Masina dia iza? Yahoshua ihany koa, raha ohatra ianao ka nanaraka izay. Ka ampy angamba izay raha ohatra ka manontany ny vavolombelona tsika, dia iny amin'izay ianao ilay nitsotsotsony tato amin'ny Apokalypsa 15:5 hoe vavolombelona ihany koa. Ary rehefa afaka izany dia nahita aho fa indro novohana ny tempoly dia ny tabernakelin'ny vavolombelona. Inona ty hoe le vavolombelona zany dia zay hoe tabernakelin'i Yahoshuah ny dikan'izay ny dikan'io. Satria le vavolombelona dia Yahoshuah fa tsisy idirana didy folo any. Satria le didy folo tsy any amin'ny lanitry ny lanitra mihitsiny an, ka le tabernakelin'ny vavolombelona zany an, le vavolombelona ao dia hoe tabernakelin'i Yahoshuah. Satria maninona? Tao izy nanao an'le fanambarana. Zay le voalazan'ny soratra masina. Donc isika hijery an'izay hoe tao amin'ny tabernakely ange izy nanao an'le fanambarana e. Ange jerevantsika ato raha ohatra ao amin'ny Baiboly katolika romana moa tena misy an'izay mihitsy. Andao jerevantsika ato raha misy an'izay. Ato amin'ny protestanta tsy misy ny fanambaran'i Yehosua izay nomen'Andriamanitra azy mba ho ny mpanompony. Izay ny ato. Fa andao ange hiditra amin'ny Baiboly katolika romana tsika e. Dia ho hitanareo mihitsy fa tena mazava be ilay dikanteny katolika romana fa ilay tranolain'ny fanambarana no teneniny ato an. Izay ilay hoe fanambarain'ny. Ny fanambaran'i Yehosua, izay jerevantsika ato izany izay. Zao ary. Toko voalohany an, henoy tsara ity an. Tandry haintsika daholo ilay zavatra soratra ato. Ny fanambaran'i Yehosua izay nomen'Andriamanitra azy, mba hanehoany amin'ireo mpanompony zavatra tsy maintsy ho tonga faingana, sy nanirahany ny anjely mba hampalaina an'i Jaona mpanompony izany. Fanambaran'i Yehosua izay nomen'Andriamanitra azy. Indraindray vakintsika ny boky katolika romana ao amin'ny toko faha-15. Dia hitantsika ato fa nataony hoe tranolain'ny fanambarana, fa tsy hoe tranolay didy folo izany. Henoy tsara amin'izay ange ilay izy e. Io voilà. Taorian'izany dia indro novohana ny tempoly misy ny tranolain'ny fanambarana. Nefa ny hoe ny fanambaran'i Yehosua ry hatramin'ny Apokalypsy toko voalohany andininy voalohany a, hoe Yahosua manao fanambarana. Dia tao amin'ny tempoly a, izao indray no lazain'Andriamanitra hoe rehefa novohana ny tempoly, nisy ny tranolain'ny fanambarana tany an-danitra. Izany hoe tao Yehosua nanao ny fanambarana, dia izay no mahatonga azy natao hoe tranolay ny fanambarana. Tsisy idirana didy folo mihitsy izany, fa ireny ilay atao hoe fampianarana avy any amin'ny demonia daholo mamono ny fanahinao hitsipy any amin'ny helo. Dia izay no mahatonga anah miteny aminao hoe tena mivoaha anao dia andao anao atao batisa aty amin'i Yehosua fa tena mba ampy izay. Vonjeo ny fanahinao. Tena mba ampy izay. Izay. Mazava be angamba izay izay fampianarana izay hoe tsy any an-danitra ny didy folo. Ary tsy azo vahana io teny nambaran'i Mose io. Izay izany fa raha misy moa fanontaniana dia mbola ho valiantsika hatrany ilay fanontaniana izany ho an'ny mikasika ny amin'izay. Dia ao amin'ny CA 66 17, Izay manamasina sy manadio ny teniny ao an-tanimboly ka manaraka ny ray afovoany ary miha-nihena kisoa sy zava-vetaveta ary ny totozy, dia araka ho levona koa i Yavah. Araka izany dia ny olona tsy mitandrina didy folo izany no levona amin'ny afo fa tsy ny olona mitandrina ny didy folo. Ahoana ny mahakasika an'izay tompoko? Valin-teniny dia izao, ny bokin'i Isaia 66 17 dia raha mbola tsy tonga foana hoa ny vaninandron'i Yahosoa dia mihatra ireny ary efa niseho nge io e! Niseho io satria tamin'ny andro nanitsakitsahan'ny zanak'Israely ny didy folo dia niditra tao amin'izay ny fampahoriana nataon'ny zareo Asyrianina ny voalohany. Dia niditra ny Babylonianina ny faharoa, dia niditra ny Nebokadnezara Babylonianina fahatelo, dia niditra ny Medianina, dia niditra ny Persianina, dia niditra ny Grika, dia niditra ny Romanina, dia niditra ny Alemaina rehefa avy eo, dia ny farany ny ity Rosia hiditra amin'ny farany ity. Efa nisy ilay izy. Izao raha vakintsika ilay izy, efa nisy daholo izany zavatra izany. Isaia toko faha-66 an, Isaia 66 an. Dia ny 16 sy ny 17, ataontsika hatramin'ny 18 lavalava kokoa. Apokalypsy Isaia 66 an, 16 ka hatramin'ny 18. Fa ny afo sy ny saba no entin'i Yavah hifandahatra amin'ny nofo rehetra, ary ho maro no voaringan'i Yavah. Izay manadio sy mana, izay manamasina sy manadio ny tenany ao an-tanimboly, ka manaraka ny ray afovoany, ary mihinana ny henan-kisoa sy ny zavetaveta ary totozy, dia araka ho levona avokoa i Yavah. Izay. Ka eto izany ilay hoe raha mihinana ny henan-kisoa sy ny zavetaveta, dia tsy handeha miaraka ho levona. Ka ilay fantenin'ilay olona moa izay ilay hoe Isaia 66 17 ilay niteneniny teo ilay ery amin'ny 17 hoe izay manamasina ny tena sy manadio ny tena ao an-tanimboly ka manaraka ny ray afovoany. Io resaka io an, dia resaka ho an'ny Israelianina izay maninona moa? Izay mitandrina ny didy folo an, dia nefany an nanao fahavetavetana tao anatin'izay. Resaka Israelianina mihitsy ity resahana ity an. Dia ndao ange vakintsika izay tenin'Andriamanitra izay araka ny bokin'ny, ato amin'ny bokin'ny iza moa izy iny? Ezekiela toko faha firy moa izy io? Ezekiela toko fahavalo a. Ezekiela toko 8 manomboka andininy fahafito ka hatrany amin'ny izay hiafarany any. Somary lavalava ihany izy io. Io ilay manadio ny tena ao amin'ny tanimboly ka manaraka ny ray afovoany. Dia io olona io ilay hoe Jazania. Ndrika vakintsika amin'izay ny teny. Ezekiela toko fahavalo andininy faha-9 manomboka. Andininy faha-7 aleo, andininy faha-7. Hatrany amin'izay hiafarany eo izany ho anareo izay manaraka an'ilay teny. Ezekiela 8, 7 ka hatramin'ny farany ihany dia teneniko hoe ny farany. Dia nentiny ho eo amin'ny vavahadin'ny kianja aho, ary hitako fa indro nisy loaka teo amin'ny ampiantany. Teo amin'ny kianja, kianja fanaovan'ny hadalana moa ity. Dia hoy izy tamiko, Ry zanak'olona, lohay ny ampiantany. Dia nolohahako ny ampiantany ka indro nisy varavarana. Ary hoy izy tamiko, Midira ka jereo ny fahavetavetana lehibe ataony eto. Zanak'Israely io jerevana io izany. Dia niditra aho ka nahita ary indreo ny sarin'ny biby mandady sy mikisaka rehetra sy ny biby hafa, dia izay efa vetavetaina sy ny sampy rehetra alin'ny taranak'Israely, voasoratra teo amin'ny rindrina manodidina. Ary nisy olona 70 lahy, isan'ny loholon'ny taranak'Israely, nitsangana teo anoloanan'ireo. Ary Jazania zanak'i Safana nitsangana teo afovoany, samy mitondra ny loviany fandoroana ditin-kazomanitra teny an-tanany avy, ary ny setroky ny ditin-kazomanitra dia nidonaka. Dia amin'ny andininy faha-12. Ary hoy izy tamiko, Ry zanak'olona, hitanao ve ny ataon'ny loholon'ny taranak'Israely amin'ny maizina, dia samy ao amin'ny efitrano misy sary? Fa hoy izy, Iavah tsy mahita anay, fa efa nafoiny tany izy. Eto izany isika dia mahita mihitsy ny Jazania. Ao amin'ny andininy fahafiry moa izy iny? Ao amin'ny andininy faha-11. Ary nisy olona 70 lahy, isan'ny lohan'ny taranak'i Israely nitsangana teo anoloan'ireo. Ary Jazania zanak'i Safana nitsangana teo afovoany, samy mitondra ny lovian'ny fandoroana ditin-kazomanitra teny an-tanana. Io ilay hoe misy iray eo afovoany, i Jazania izany resahana izany. Resaka zanak'Israely izany io Daniela, Isaia toko faha-16 io, 66 io. Andininy faha-17, ny amin'ny lozabe nataon'ny zanak'Israely, dia nifaizin'Andriamanitra tokoa izy. Satria zareo tao anatin'ny kilasin'ny nofo rehetra koa, satria misy hafa firenena tao amin'ny tanin'ny zareo. Ary izay nahatonga anazy atao hoe nofo rehetra, noho ny amin'ny hafa firenena tao ihany koa. Dia nopotehin'Andriamanitra daholo fa izy tsy te halala. Fa tsy akory hoe nankaty amin'ny hafa firenena izany, fa natao tao amin'ny Israeliana ihany no niharan'izany teny izany. Rehefa atao izany ny kaonty ny amin'izany teny izany dia efa zatra efa vita io satria ny zanak'Israely tokoa efa voaroaka, efa voasazy, efa potika araka ny tenin'Andriamanitra. Ary dia ampiako mihitsy ny ary izy fa mbola tsy ampy io ary hika hatramin'ny bokin'i Isaia 66 mbola tokony hitohy io fanontaniana io fa tsy napetrak'ilay olona io fa aleo izany hanohy anazy. Isaia 66 dia ary hika hatramin'ilay faraparany ary. Hoe ny kalany manina ny fatiny tsy hanina sy manina hoe hoe hahita lanitra vaovao sy ohatr'izay angamba izy iny. Ny ohatra andeha vakintsika e. Dia nafangaroan'ny olona indray ity lanitra vaovao ity mbola ametrahany hoe dia mitandrina didy folo izany, tsisy an'izany. Zavaina tsara amintsika. Izay. Ohatra ny andininy faha-21 angamba izy izay. Izay, andininy faha-22. Fa tahaka ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao izay ataoko, satria misy an'ilay fandringanana nataon'i Dada Iavao an, ilay hoe ariako daholo ny zanak'Izy sy ny karazany. Dia hoy izy amin'izay izy nanome fanazavana izy hoe, na dia handeha ary io fandringanana tsy mahasamihafa io an, dia tsy ho lany ripaka izany kosa ny Israelianina. Dia izay no nahatonga anazy hoe, Fa tahaka ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao izay ataoko, no hahatra eo anatrehako Iavah, dia toy izany koa ny haretan'ny taranakareo sy ny anaranareo. Izany hoe rehefa tonga ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao dia tsy hisy maty intsony manko ny tena marina. Exemple io natao io. Dia tahaka ny hoe maharitra eo anatrehako ny tany vaovao sy ny lanitra vaovao dia ohatr'izany koa ny comparaison ataoko aminareo ry Israeliana na dia misy aza ny fandringanana be izany an, tsy ho ataoko ripaka daholo nareo rehetra rehetra akoriny izay ny dikan'izay teny izay. Fa tsy haiko ny hoe any amin'ny lanitra vaovao sy tany vaovao dia mbola mitandrina sabata. Non non non. Comparaison le tenenina eto. Satria hoe misy fandringanana be mandeha ary amin'ny Isa 66 17 18 ary dia niteny Andriamanitra hoe fa tsy ho aripako daholo izany akory ny nareo. Zay e. Mazava angamba iny an. Dia andininy faha-23 amin'izay, dia eto izay ilay resahana iny hoe ohatran'ny mbola misy voaloham-bolana sabata anie ihany e. Henoy ary. Dia ity an, le an'ny Israeliana ihany ity resahana ity, fa ny comparaison le lanitra vaovao sy tany vaovao teo an, fa tsy miditra amin'ity. Fa iny izany parenthèse hoe na dia misy ary io loza hanjo anareo an, dia tsy ho ritra akory nareo. Izay no dikan'iny teny iny. Fa maharitra eo foana nareo an, na dia isan'iny loza hikapoka be anareo iny an, dia nisy tokoa nge. Taranak'Israely tavela tao Israel vokatr'izany zavatra izany, io ny amin'io tenin'Andriamanitra io. Ary isaky ny voaloham-bolana sy isa-tsabata, io izany ilay resaka didy voalohan'i Israel ihany, dia ho avy ny nofo rehetra ka hiankohoka eo anatrehako io Yavah, io ilay nofo tao Israel io, ilay mipetraka tao Israel. Ary hivoaka izy ireny ka hijery ny fatin'ny olona izay efa niodina tamiko, izany hoe hijery izy ilay hoe ireo daholo ilay olona maty an, fa ny kakany tsy ho faty, ny dikan'ny kakany tsy ho faty izany any amin'ny helo izany, lasa nankany amin'ny helo ireo, ary ny afony tsy ho vonoina, lasa nankany amin'ny helo ireo, ary nataon'ny nofo rehetra ho fahavetavetana izy. Izay. Satria any amin'ny helo no misy ny kakana sy ny afo tsy mety maty any, dia hoe ny afony tsy ho vonoina. Lasa nankany amin'ny helo daholo izany ireo olona ireo satria nandika ny tenin'Andriamanitra. Izay no valiny. Fa tsy misy idirany lanitra vaovao sy tany vaovao. Izay izany fa ohatran'ny tsy nisy intsony ny fanontaniana fa tapitra hatramin'izay resaka izay angamba ilay izy an. Efa mirary soa antsika izany an. Ny amin'ny, tohizako mihitsy moa izany ilay fanontaniana satria najanon'ilo tao amin'ny faha-17 izy an. Dia izaho nanohina azy hoe mbola mitohy hatrato io. Dia nazavako amintsika hoe didy ho an'ny zanak'Israely izany didy rehetra izany. Fa tsy hidiranao Malagasy mihitsy an, na Frantsay an, na Togolais ianao, na Beninois, na Ivoirien ianao, na inona inona, na ataontsika hoe Amerikana na Anglisy na Frantsay an, fa natokana ho an'ny zanak'Israely daholo izany resaka izany an, ka tsy misy tokony hidiranao intsony fa raha miditra amin'izany ianao vao may maty ianao. Dia mirary soa antsika samy teny soa, izay indray ny hamaranana ny teny an, hivavaka tsika ary hiditra amin'ny fampianarana manaraka indray an, hivavaka antsika ary. Voninahitra anao Dada Mala Yavah. Voninahitra anao mandrakizay. Misaotra betsaka noho ny amin'ny hatsaranao sy ny hasoavanao. Nomenao an'izao fotoana izao hafana mampianatra sy manambara ny teninao. Mandresy lahatra ny olona ny amin'ny hatsaranao. Voninahitra anao mandrakizay. Avoty ny olona Dada Malagavao, avoty ny olona. Vonjeo ny olona hitodika ho any aminao, hanavo-tena. Fa tena miraikitra amin'ilay batisa izy. Dada Yavamalala o, mangataka mba anehoanao ny voninahitrao. Mba tena hiroso ny olona hihazakazaka any amin'ny batisa, hanavotra ny tenany, fa tena ho faty amin'io rafitra io izy. Rafitra nampianarin'ilay Andriamanitra tsy izy io nataony io. Andriamanitra mamono olona, mampandika lalàna, mampanota olona. Dada Yavah Josoa o, vonjeo ny olona. Vonjeo ny olona. Mangataka aho mba handresy lahatra mihitsy ny Fanahy Masina anao. Ny amin'izay tra-teny efa mandia. Dia izao teny mandia izao. Ho maro mihitsy ny hazakazaka hitodika ho any aminao ho fiainana mandrakizay ho azy. Voninahitra anao Dada Mara Yavah. Mamalia vavaka hatrany ary vonjeo ny olona e. Vonjeo ny olona Dada Mara Yavah. Matoky ny hatsaranao sy ny hasoavanao indrindra aho fa hamonjy anao, hanavotra ianao ary hanavaka ianao Dada Yavah malala. Amin'ny anaranao Yahoshuah no izany vavaka izany. Haleloia. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra samy ho teny Yahoshuah, dia izay ny fampianarantsika tamin'ny androany. Mandra-pihaonana mandra-pisoko amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.